anatinay ny teninao zay orena ny finoanay ary mangataka aminao indrindra zay momba ny teninao fanay masina ianao no iteny ary ianao no hiditra anatin'ny fonay aizanay mivelona araka izany amin'ny teninao saotra indrindra Jesosy eo amen. Voalohany indrindra ry havana dia misaotra an'Andriamanitra isika mahazo ity fetin'ny filazantsara ity anankiray amin'ny fetin'ny fiangonantsika ny fetin'ny filazantsara ka dia rariny loatra raha mifampiarahaba isika tratra izany andro lehibe izany. Fety roa sosotra nefa no ankalazaisika amin'ity premier novembre ity dia ny fetin'ny réformation koa atsiarovana ny réformation zay nataony Lutera tamin'ny 15-17 31 octobre tamin'izany fotoana zany ka dia mankalaza zany fety roa lehibe zany sika ny fiangonana lutenana eran-tany amin'izao amin'io zao ka noho zany dia rariny loatra raha ifampiarahaba isika noho zany ny tenin'Andriamanitra zay hotoriana amintsika eto dia ampifandraisina indrindra amin'ny atao hoe filazantsara sy ny amin'ny atao hoe réformation izay notariny Martin Luther fa izay tamin'ny taonjato fahaenina ambin'ny folo. Tenin'Andriamanitra voalahatra ao anjaratsika amin'izao anio zao ary dia nilioko toko faha telo ambin'ny folo ny andininy valo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faha raika amby roapolo. Lioko toko faha telo ambin'ny folo andininy valo ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faha raika amby roapolo dia toy izao fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Dia hoy Jesosy tahaka n'inona ny fanjakan'Andriamanitra ary inona no anoarako azy tahaka ny voasinapy izy zay nalainy olona ka namboleny tao an-tanimboly ary naniry ka tonga azo ary nivoromanidina ny toetra tao amin'ny rantsany. Hoy koa Jesosy inona no anoarako ny fanjakan'Andriamanitra tahaka ny masirasira izy izay nalainy vehivavy anankiray ka nataony tao amin'ny koba intelo ny famarana mandra-pahazoany masirasira azy rehetra. Ray masinao manamasinanay amin'ny fahamarinana teninao amin'ny fahamarinana amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo amen. Filazantsara ny fanjakan'Andriamanitra na filazantsara ny fiainana no azo lazaina ho ivony ny tenin'Andriamanitra zay anjaratsika sy ny fetin'ny filazantsara anjaratsika ary ny fetin'ny réformation zay anjaratsika. Filazantsara ny fanjakan'Andriamanitra, filazantsara ny fiainana na filazantsara ny Jesosy Kristy Tompo. Zany no azo amin'ny tinana na atao hoe ivony izao tenin'Andriamanitra sy izao fety ankalazaitsika anio zao. Fanjakan'Andriamanitra nolazainy Jesosy hoarina eto nohariny amina zavatra anankiroa voa sy masirasira na levure moa zany. Martin Luther koa nefa mahita ny fanjakan'ny lanitra zay amelitsahany fampianarana tery matanjaka tsara ary azo velarina ho dimy koa azy zany fampianarana zany ka ny voalohany dia ny soratra masina irery any zay lazainy teny latina hoe sola scriptura, ny fahasoavana irery any sola gratia ary ny filoana irery any sola fide. Dia io finoana irery any io moa mizara roa dia zao no hoe sady mpanotany marina ny mino rehetra samy mpisorona ny mino rehetra. Inona ny fandraisany zany rehetrarehetra zany? Ny fandraisany zany rehetrarehetra zany dia tokana ny fanjakan'Andriamanitra dia tokana Jesosy io. Ny fiazantsara velona koa dia tokana Jesosy io. Ny tondroy ny tenin'Andriamanitra ny ivony dia Jesosy io. Ny finoana dia ny finoanan'i Jesosy irery any.
ny fahasoavana dia jesosy lay vonga-pahasoavana. Ary am'izany rehetrarehetra zany de lazay ny fampianaratsika hoe na ny filazantsara na ny fanjakan'Andriamanitra na ny fampianaran'ny Martin Luther dia manana an'izay somaty sy nitsangana amin'ny maty ho heviny amin'ny teny frantsay izy dia ny hoe Christocentrique. Zany hoe io Jesosy maty sy nitsangana amin'ny maty io no fo mamelona ny finoana velona, ny fo mamelona ny fanjakan'Andriamanitra. Ary Jesosy tena nylaza eo no sady mpanjaka n'izany fanjakan'Andriamanitra zany izy, mpitondra izany fanjakan'Andriamanitra zany izy, ary ao aminy no loharano rehetra anovozana zany filazantsara velona zany. Fanjakan'Andriamanitra, fanjakan'Andriamanitra dia tsotra. Jesosy miteny azy dia azo ny zaraina anaky roa mazava tsara. Ny voalohany dia lazain'i Jesosy mazava tsy asy na ary ny fanjakan'Andriamanitra fa ny fanjakan'Andriamanitra ho Jesosy dia ao anatinareo. Ary raha nanendry fanasany tompo koa Jesosy dia tsy hinana ny vokatra ny tony voaloboka tsonitsony a mandra-pihinako ny vaovao any amin'ny raiko na ny fanjakan'ny raiko. Raha izany ny fanjakan'Andriamanitra dia misy ny fanjakan'Andriamanitra zay ety an-tany ary misy ny fanjakan'Andriamanitra zay any an-danitra. Zay toerana misy an Jesosy no misy ny fanjakan'Andriamanitra satria Jesosy tenany ilay fanjakan'Andriamanitra, sady mpitondra azy no mpanorona azy no mpizara azy ary mpanjaka n'izany fanjakany zany. Raha misy ny mpanjaka dia misy ny olona hoentiny na vahoaka hoentiny. Jesosy ilay mpanjaka ao amin'izany fanjakan'Andriamanitra zany, ianao mipetraka amin'ny banc io no olona ao anatin'izany fanjakana zany, na ianao lay citoyen ny royaume de Dieu. Aversika eto foana hoe azo zany nationalité canadienne zany ka tena fifety lehibe ne zany. Misy namana vorana azy vetivety dia faly misy jerevanao tena sisy mendrika malomaloka misy ahoana nanao koa zay taratasy ay efa nanao fianianana tary tanao moa fa tsy misy mba manao fianianana kely ihany na dia ohatra ny faly ery fiera misy ho an'ny résident permanent moa dia mbola zay ty dia mbola RP ihany fa tsy hita fa dia miandry tapikarina efatra taona koa ony vao mahazo la nationalité canadienne dia somary miketroketrona dia miresaka amin'i Jesosy aho hoe o Jesosy reto vahoakanao reto ve zao mba ohatr'izany koa mifaniriany hoe tena azo n'le nationalité ny lanitra sa za aloha mieritreritra hoe somary lasadasaka kely ihany. Raha vao resaina hoe aona fa maimaihanao ny azo n'ilay nationalité ny lanitra raha lahatra amin'ny nationalité canadienne. Miazakazaka mafy ty azon'izany passeport mangamanga zany ony sy rasy ny nationalité canadienne tena tsara zany zara mba tena tian'io koa fa sangy misy nationalité anankiray zay tsara lavitra noho izany. Dia hoy Jesosy ka saho aloha fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia omenenao koa ny nationalité canadienne. Asay ny zavatra mahafaly amin'ity Jesosy ity tsy mijanona ho ara-panahy ihany fa tena omenenao koa zay ilainao amin'izao fiainan'izao. Ilay Jesosy manjaka ao anatin'ny fo, io no atao hoe fanjakan'Andriamanitra. Ilay Jesosy manjaka ao anatin'ny fo, io no atao hoe fanjakan'Andriamanitra. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe manjaka ao amin'ny fonao ve ilay Jesosy? Zay ny fanontaniana voalohany. Faharoa, tena tompo manjaka amin'ilay tokantranonao ve? Sa eto dia mivavaka tsara dia montiny ery atao am-piangorana. Rehefa tonga amin'ny tokantrano, tsy fakahitana izy mivady sy ny zanany ao.
ilay fanjakan'andriamanitra dia zao hoe fanjakany fiadanana, fanjakany fiadanana, fanjakany fihavanana, fanjakam-pitiavana, fanjakany fiainana mandrakizay. Nanontany an' Jesosy Pilato rehefa nitsaraina, ozy Pilato, mpanjaka ary va ianao? Dia hoana navalin' Jesosy? Voalazanao sangy fanjakako sy amin'izao tontolo izao. Fa ny an-danitra rahatray, ao an-danitra ny fahafenoany zany fanjakan'Andriamanitra zany, ao no tena manjaka ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka dia Kristy Jesosy. Ary ianao, iza no asain'Andriamanitra hiara-mifaly, hanao fety lehibe ny lanitra ray manontolo fandraisana anao rehefa mahazo ilay nationalité canadienne ianao. Ary amin'ny faran'ny passeport mangamanga ary asiana soratrany sy tampon, zao ny soratra ao: matokianaka ovelany eloka ao midira ny fifalian'ny tomponao. Zay ny soratra ao. Voasoratra amin'inona zay? Amin'ny rany Jesosy no nanoratana azy. Aiza Jesosy no manorina ny fanjakan'Andriamanitra? Ho ao anatinao, ho ao amin'ny fiainanao, ho ao amin'ny tokotranonao. Ino fanontaniana mipitra? Aiza izy no manorina izany? Eo ambony azy fizarena Kristy. Ilay niaretany mangidy indrindra dia zao mba hahatonga anao hanana ny fanjakan'Andriamanitra ao anatinao, mba hahatonga ahy ho mpandova ilay fanjakan'Andriamanitra. Tsy mora ny teny hoe fanjakan'Andriamanitra, tsy mora zany. Raha sisy rana lasaka sy tanteraka ny teny hoe fanjakan'Andriamanitra ho an'ny mpanota. Averiko indray mandeha, tsy misy zany teny hoe fanjakan'Andriamanitra ho an'ny mpanota izany, ho ao anatin'ny mpanota zany, ho ao amin'ny tokantran'ny mpanota zany, ary iainan'ny mpanota ao an-danitra zany. Tsy misy zany raha tsy misy ilay nalasa Kristy ho anao indrindra. Ka ny tenin'i Jesosy hoe raha eo mamelany elony dia tsy hafa fa fanorenana ny fanjakan'Andriamanitra ho an'ny mpanota izany. Ny mpanota voavela heloka rehetra dia zany ny olona mahazo ilay nationalité ny lanitra. Tsy olona nanao mankasina makaroa fa zao olona izay voavela ny elony. Mahafinaritra ny lazan'ny mpanao salamo azy. Ahoana ny fahasambarana lazain'ny mpanao salamo? Sambatra ny olona zay voavela ny elony sy voasarona ny fahotana. Ny vahoaka ny lanitra, ny olona manana ny fanjakan'Andriamanitra ao anatiny dia tsy olona hafa fa ilay olona no sasana sy no diovina tamin'ny rano Kristy dia ianao zany. Sy automatika nefa zany. Fa hoy Jesosy rehefa nanomboka ny toriteny izy, mibebay ianareo fa efa kaiky ny fanjakan'ny lanitra na ny fanjakan'Andriamanitra. Inona ny dikan'izany? Ilay fanjakan'Andriamanitra dia ho an'ny mpanota izay mibebaka. Zareo sara ilay zanak'adala nanao ny fahadalany rehetra ny verina izy. Dia eo ny faran'ny fehezanteny amin'ity tantarany zanak'adala ity, misy fifaliana lehibe ao an-danitra amin'ny mpanota iray izay mibebaka. Raha misy olona anankiray miditra ho citoyen lanitra dia zao misy fifaliana lehibe. Ho antsika manao demande en ligne amin'ity RPT na nationalité dia zao ny soratra voalohany eo. Voalohany rehefa voaraina izy dia voavaky dia lu ny soratra voavaky. Dia avy eo amin'izay rehefa mamadibadika an'ilay dossier zareo dia asiany hoe mise à jour. Rehefa avy eo amin'izay ery amin'ny farany misy valiteny anankiray na refusé na approuvé. Tahaka zany la idirana amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Vakian'Andriamanitra ny fonao. Hita le fo. Dia manota dia tokony mila mise à jour. Mila mise à jour.
mba hanaraka tsara iainao anatin'ilay fanjakan'andriamanitra raha ivelany ianao dia mila miverinao am' jesosy. Ary rehefa tonga amin'izay ny ora farany avian'i jesosy tsara mivelona sy ny maty, misy valiteny roa koa eo, na refusé na approuvé. Dia samy mandiniteny isika sao dia mila mise à jour aloha ianao hoe alohany voany tena valiny. Mahafinaritra ihany izy rehefa ataony mise à jour, zany hoe mbola étudiena ny dossier-nao. Fotoana étudienao am' jesosy zao. Ka hoy Lutera, zavatra telo ihany no ilaina aminao raha te handova lanitra ianao. Voalohany, soratra masina irery ihany, zany hoe miaina sy mivelona. Io no fahefana faratampony amin'ny fiangonana. Mivelona am'izany ten'Andriamanitra zany ny fisipoky ny fiainany araka ny soratra masina, fa tsy ny soratra masina torina amin'ny molotra nefa ny fiainana hafa. Olona miaina sy mivelona amin'ny ten'Andriamanitra no mahazo ilay approuvé na accepté na admis zay tianao am'izany voambolana zany. Raiso ny ten'Andriamanitra ihany zany. Fa izany no voa eto ilaina fafy ny voa dia ny ten'Andriamanitra. Tadiditsika tsara ny tantaran'i Jesosy hoe nisy voana fafy tamin'ny tany Tsilo, nisy voana fafy tany Andalambe. Ny ten'Andriamanitra zany voa zany. Izay voa zay koa dia tsy hafa fa Jesosy tenany koa. Sao volazan'i Jesosy, sao na volazan'i Jesosy amin'ny Jaona toko faharoa ambin'ny folo andiny faefatra amby roapolo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa raha tsy lasaka amin'ny tany ny voambary ka maty dia mitoetra foana izy, fa raha maty izy dia hahavokatra be. Ilay voa dia tandindon'i Jesosy zany, ilay maty ary velona mialokalofa ny voromanidina. Iza ilay voromanidina mialokaloka? Ianao io. Inona ilay hazo lehibe, ilay hazo fijalian'i Kristy, ialofanao io. Adinintsika ve le hira rehefa andray fanasany tompo iny? Hira tena tiako zay a. Maniry mafy aho ry Jesotra tompo ao, hialoka eo ambany hazo fijalianao. Tsy misy toeran-kafa zay tena mamiko, eo no mamiko. Antony mivoaka eo ilay rano Jesosy, mpanota ratsy indrindra tahaka indrindra no dioviny rano Jesosy. Azy zany no atao hoe hazo lehibe dia Kristy, ny hazo fijalian'i Kristy ilay hazo zay ialofany mpanota mahantra rehetra, ialofany manana ady rehetra. Inona moa ny dikany hoe ialofana? Raha mafana be ny andro amin'ny hivera io, amin'ny été azafady, raha ao ambanin'io hazo io ianao a, tena mahazo aina tsara misy ianao. Ny soratra masina zany amin'ny Ezekely any dia misy rano mandeha ozy amin'ny morony io hazo io, misy malomaloka io dia misy courant d'eau io. Eo mitoetra ianao ka tratry ny hafanana ianao a dia misotra amin'izany rano zany, mafana ny vatanao a, mandro ao anatin'izany ianao. Ary eo indrindra no sarin'ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny fotoana zay mety ho mafy sy mangidy amin'ny fiainanao. Ho avy Jesosy raha mangetahety ianao, hanome anao ilay rano velona hosotroinao. Ho avy izy hanaloka anao ka hiaro anao amin'ny fotoana zay mety hanafiany fahavalo anao. Ny fanjakana miady amin'ity fanjakan'Andriamanitra ty dia ny fanjakan'ny Satana, ny fanjakan'izao tontolo zao, ny fanjakan'ny ota. Fa zao Jesosy ilay fanitsangana tamin'ny maty no mampandresy anao. Ary ilay masirasira ela zay mitombo hovongana lehibe dia ilazana indrindra manomboka amin'i Jesosy ilay heverinao bitika teo amin'ny Israely. Tao tranomby izy miteraka tena faran'izay kely tsy hita fianakaviana mpandrafitra dia nitatra amin'ny apôstôly roa ambin'ny folo, mitatra amin'ny ray ny fiangonana ary mitatra manerana izao tontolo izao. Zay le zavatra kely levura kanefa mahasarona izao tontolo izao izy. Dia tonga amin'ny faharoa hoe fahasoavana irery ihany no amonjenanareo ho Lutera. Ny fahasoavana dia Kristy ilay vonga-pahasoavana. Ny famaritana ny fahasoavana ho isika dia zao ny famaritana amaritany mahaliteny Lutera azy. Ny atao hoe fahasoavan'Andriamanitra dia Andriamanitra mamindra foana mpanota amin'ny alalany nanomezana an'i Jesosy ho faty ho an'izany mpanota zany. Zany natao fahasoavan'Andriamanitra. Raha nytanena io inona ny fahasoavan'Andriamanitra? Namindrano fo aminao famindram-pony dika ny fahasoavana. Mahafinaritra fitomanina zay milaza azy averintsika matetika ny famindram-pony Jehovah no sy nahalany rehetra antsika vaovao samaraina zany. Azany indrindra no ifalisika amin'ny fanjakan'Andriamanitra ity, fanjakan'ny famindram-po, fanjakan'ny pahasoavana. Mizara roa io fanjakan'Andriamanitra io. Raha eto an-tany izy
fanjakam-pahasoavana no anarany, fanjakam-pahasoavana no anarany. Antony raha ao anatin'izay fanjakana izay ianao dia miaina eo ambany fahasoavana, eo ambany famindram-pon'Andriamanitra isanandro. Avao izy nisamaraina vao miposaka amin'ny masoandro dia misokatra ilay tenin'ny fitomanena aminao hoe maraina indray ny andro hanavao ny famindram-poko aminao aho i Jehovah. Ary io ny tena mahafaly raha miposaka amin'ny masoandro tokony hotsaroanao zay hoe Jesosy eo saotranao aho fa naposaka ao masoandro manambara fa mamindra fo amiko anao mamela heliko aho ianao mandritra ny titoloandro ty fanjakam-pahasoavana milazana ny fanjakan'Andriamanitra ety tany. Fa rehefa avy izy isara mivelona sy ny maty dia fanjakam-boninahitra tsy misy famindram-po itsony fa zay rehetra sy nanao mizazoro tsy fantatra anao navidaiza miala amiko fa mpanao meliko dia ny mora azo eritreretana ny fididina amin'i Jesosy, iverenana amin'i Jesosy, miverena fe tialahadiny réformation ity, tialahadiny filazantsara ity zay ampianarany apôstôly Paoly hoe ny marina amin'ny finoana no ho velona. Romana toko voalohany 9:17 ny fahavelomanao amin'ny finoana amin'ny fiainanao andavanandro aranofo zao aza dia sarovy fa ilay nitsangana tamin'ny maty io lay finoana ireriana, finoana mahavelona dia ny finoana miorina amin'ny fahafatesana sy ny fitsanganan'i Jesosy ireriany manana nilay nitsangana amin'ny maty ao anaty. Zany lazain'ny Paoly apôstôly amin'ny Korintiana voalohany toko 10:20 raha tsy nasangana tamin'ny maty Kristy dia foana ny toroteninay, foana ny finoanay, mbola mitoetra amin'ny fahafatesanareo ihany nareo hozy ny apôstôly Paoly. Sy zany nefa fa nitsangana tamin'ny maty Kristy ary mamahatra amin'izany Kristy nitsangana amin'ny maty zany ny finoanao, ilay finoana velona mampandova fiainana manak'izay, finoana velona zay manana le tena filazantsara. Ny filazantsara dia tokana Jesosy nitsangana amin'ny maty, ivelan'izany dia filazantsara diso, filazantsara maty. Raha misy mitovy filazantsara hafa ivelan'i Jesosy nitsangana amin'ny maty hozy ny apôstôly Paoly, santoko zany ny filazantsara Jesosy. Ary zany no hirantsika mahafinaritra Jesosy irery ihany filazantsara soa. Inona ny mahasoa azy? Satria ny fahasoavana sy ny fahatsaran'Andriamanitra homeny ianao ao anatin'izany filazantsara zany. Ray soary ilay fanjakan'Andriamanitra dia Kristy tenany nitsangana tamin'ny maty hanjaka amin'ny fonao, hanjaka amin'ny tokantranonao, hanjaka amin'ny asanao, hanjaka amin'ny taranakao arivo mandimy rehetra. Iny rehefa mahazo citoyen lanitra ianao homeny ianao koa citoyen canadienne. Foinao anao tsara io aza matahotra ianao. Ary sy zany rehefa avy ratrizay amin'ny raha lanitra Jesosy fahafenoana zany fanjakan'Andriamanitra zany dia teny mamy aminao, misy teny mamy homeny ianao ry mpanompo tsara sady nahatoky tamin'ny kely ianao dia ndraiky ho mpanapaka amin'ny be midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Isy fifalian'ny tomponao an-danitra io no atao fahafenoan'ny fanjakan'Andriamanitra. Efa miaina an'izany sady ny tokantranonao, efa miaina an'izany sady ianao amponao ary ianan'izany ratrizay eo amin'ny tompo. Voninahitra ho an'Andriamanitra ray sanaka hafa ny masina zay fahatratra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Afaka isika sotranao zahay Jesosy fitiavanao sy ny famindramponao, nanome anay ny fanjakanao, nanefy ny fompanota ahay idiran'izany fanjakana zany ary irahanao koa zay tory ny filazantsara amin'izao tontolo izao ho vavolombelona zany fisanganana tamin'ny maty zany. Misaotra Jesosy eo. Amen. Iaizy olo fitahena ho amin'ny rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisany sy ny fimbony amin'ny fanahy masina